des sports. Ratsan vokatra teo amin'ny taranja volleyball ho an'ny fifaninanan'ny faritra fahafito takisainy koa ny an'ny Barea U20 tamin'ny amin'ny coupe arabe na omby kosa nefa ny taranja lomano izay nitondra medaly folo avy any Botswana niatrika ny fifaninanan'ny faritra fahaefatra ankoatr'ireo dia isan'ny vaovao ara-panatanjahantena hafa maro izay ho tateriny Andro Lalainandriamasy sy Misy Sarasafinjatovo ato anatin'ny ID Sport. Taranja volleyball mbola voatanany 4 borna avy any Maurice ny amboara ho an'ny faritra fahafito teo amin'ny sokajy vehivavy. Tsy natotra azy ireo mihitsy ny Stefo to Madagasikara. Nionika tamin'ny seta aotra no telo ry fifisin'ny ekipany, dimy amby roapolo ny raika amby roapolo, dimy amby roapolo enina amby folo ary dimy amby roapolo ny fito amby folo. Tsy nitafiditra tamin'ny lalao mihitsy izy ireo nanitry ny lao famarana izay nitanterana sabotorokana lasa teo tena lapa ny fanatanjahantena masina. Mety nitako koa ny havizana no lalao manasadalana izay niroso tamin'ny tie break na nilaona ny kaskady avy any Seychelles no somatolakandro. Ny lesoka ny tena marina zany rehefa miatrika match ohatra ndray tsika manao le atao hoe étude n'adversaire de tany lesoka tsy tafavoaka le zavatra nieritreretinay sy zareo koa manao étude de ny ankizitsika raha vao tsy tafavoaka le izy de vetivety de vo ny saina raha vao ny saina mantsy voa zay mahatonga nezaka nan'olompilalao matetetika zay fa tsy tafiditra mihitsy zareo zany de vahiny moa ny afarany tsy atao olana e. Tsy maintsy raisintsika amin'le ozavazaha hoe positivena foana le zavatra. Teo amin'ny sokajy lahy indray dia vozatra teny ampelatanany zandary malagasy ny amboara. Novokovoka mafy ny zandary tamin'ny seta voalohany ka lasan'izy ireo mora foana izany. Hitany reny any kosa ny lesoka ho antsika ka nomboka sahirina GNVB. Ny ady mafy mihitsy ry erika sy ny ekipa nyvoanazo ny seta fahatelo saingy mbola lasan'ny TGV ny seta fahaefatra hatramin'ny tie break. Na zaza dia mbola hiaro ny voninahitry ny faritra fahafito anafiadiana an'izay ho tomponakany Afrika amin'ity taona ity ny GNVB. Ny katiborna avy any Maori sy ny tampon giko volé avy any La Réunion zany no nisalotra naramboninahitra tamin'ity andiany faina amby roapolo ho amin'ny fananany faritra fahafito taranja volleyball ity. Taranja lomano tsara nyvokatra azontsika tany amin'ny fananany faritra fahaefatra izay natao tany Botswana. Medaly volamena iray miampy medaly volafotsy dimy ary alimo efatra no vokatra nentina izy efatra maina danody. Hitendrina valina idéaly na azo medaly volamena teo amin'ny lomano zato mety hatramin'ny tsilany. Rafa manokana aloha dia ataoko hoe efa manakaikaiky ny ambony niveau satria raha tamin'ny kategoria anay dia presque mitovy sy miadiady daholo ny course rehetrarehetra dia somary mafimafy any nefa tsy dia tena sarotra hoe be loatra ny nazahoana izany. Samy nahazo medaly volafotsy izy efatra menada tendrina valina idéaly raha be jaona oliantsa raha kotomavy jaona andrenirina lalanomena antoni vokatra izay tsara raha ampitahina tamin'ny taondasa tao anatin'ny fiadina an'izay tomponakany afrika faritra fahaefatra na zana dia mila miezaka betsaka ireo mpilomano malagasy. Mila mandray any tsara be da be izay ihany ngamba ny tena moy masony arakaraka nanaovantsika kompetition ohatrany regny a no mampiakatra ny avo teknika atsika. Maromaro ny olona tany a efa sasantsika angamba vitsindrindra fa reo matratra teloko efaoko zany hoe misy hatramin'izany indrindra hatramin'izay teloko amin'izay tsika no makalesona e. Olana taranja lomano hatra zaika hatramin'izao ny tsifisiana dobo filomanosana azo anaovana fanazarantena na dia amin'ny andro rinina azy. Zay mpilomano zany dia mandataka pisina mba hoe tsara condition afaka anaovanay entraînement ana hoe tsy atatira be fotsy a tsy atatananareo fa fa ohatra hoe any amin'ny région hafa na filahafa reto zany zay a dia mihitsy manantena fa renivokatra siny dia no moa rehefa tsara nyvokatra ataonao a dia misy foana manampy dia efa manao antsoavy zany zay ho an'ny fitondram-panjakana indrindra ny ministera miahanyzany fanatanjahantena eto Madagasikara zany mba hijerakaika ny fanatanjahantena amin'ny akapobeny ary ny taranja lomano. Androany Tolakandro no tonga teto an-tanindrazana delegasiona malagasy avy tany Gaborone Botswana.
Ito yung fanan nasyonali, zeto ang mahadzanga ni Farinan Roa Vizaw, ni Fandara Putona Taranjuluman. Taranja bola kitra, ni farina teo mdingi ang fantani sambundu na ni Dian Bariala tika nropulitona zazala, taro ni Kupa Arab Uvain, zay mzuta ni Dubai. Nian voluan yan nuna ita fandesena mpare, izay fa admaftku, satye fantari an Djibouti anisa runuot, Nens carna psambat canisa tenam sur l'état B, Riarnos ni équipan. Nian faru de Molanens can paré, nan lona baren, arriva sala la lau, sangina mousson pian sat casu, lav tamisa evert no dimsik, arnan fatil, tenun que tonati animaroca tamisa rainuru, tapetosan diam paré, lazakin rupulton. Taranja bola kitra ny fananany eto an-toerana rava tsala rainoray ny LGK Plus ny SDMA teo amin'ny andro fahatelo ho an'ny Orange Pro League. Loza ny tanterahana teny amin'ny kianjan'ny LGK Bypass. Ny ekipa ny sainam-piaramonidina nanokatra nisa tamin'ny alalan'ny pike kely any fetra mihitra vitsy mialoha ny fialan-tsasatra. Nosalan'ny LGK Plus izany tamin'ny fizaram-potoana faharoa tamin'ity daka BMPLT izay voadonany tongotry dosy ka nanary nina mpianatra tokazo ny SDMA. Tao amin'ny vokatra hafa dia samy nandresa nisa telo no roa na Desaia sy Knapsa Sport. Nanolona ny tekitra sy zanakala FC. Lavin'ny kosa faharoa nohatra kosa ny 3 FP Toliary. Ary nohatra no nanolian'ny fosa junior ny FC Ilakaka. Ny aiky eto madanona vita skoro tataka. Sivy no ray be izao. Nanolona ny klube mananara. Tsy niova firy ny filarana fa mbola mitarika vonjomainka aloha ny kosa fa manana isa 8 amby 20. Ary anky Knapsa Sport sady samy manana isa 7 amby 20 avy. Mbola mitana ny larana telo farany ny FC Ilakaka, tekitra ary klube mananara. Taranja judo, Kagami Biraki. Tony Santona de Tsitsonjara tamin'ny fankalazana ny Kagami Biraki ny judo malagasy. Nisy zabotsolaka ny lasa teo no venizany, teny amin'ny lapany fantanjahantena. Kagami Biraki izy efa japonais, efa fanao ny taranja judo malagasy ihany koa. Io ny objectif an'izy io zany dia fihaonana indray ireo rehetrarehetra ireo mpanoary marseo ireo judoka ireo amin'ny tonotaona voalohany taona ny faharoa manarakarak'izay a nisy ny tsara nisy ny ratsy ny aina natao anatin'izay fotoana izay dia amin'ny fotoana io no fanapotehana an'ilay ratsy ary fidirana any amin'ilay tsara dia misy fampizarana moa zany eo anatiny ao a symbolika amin'ny resaka mochi izy a raha any amin'ny resaka hoe japonais fa eto amintsika izy dia natao koba ny kobandravin'io a satria vary ihany koa ny bazin'io dia misy ihany koa ilay hoe sake dia ny antsika moa zany izay a dia divay a no symbolika nanaovana azy teto amintsika. Ny kluba ny Aku Dokan no nikarakara azy tamin'ity izay nifanandrify tamin'ny fankalazana ity kluba ity ny 20 taona ny jorony. Ny Aku Dokan dia association sportive kely a ataoko amin'ny teny vahiny hoe abonnement lucratif izay tsy manana dojo, tsy manana dojo fa dojo ikambananao amin'ny ligue ny anay dia tao anatin'izay 20 taona izay a dia efa nisany champion d'Afrika dia nisany champion oceanandia nisany médaille de bronze ny francophonie fa ny objectif anay aloha zany a dia éducation et performance hatramin'izay fa ny tanjonay zany amin'ity 2020 ty a dia mba hanana dojo manokana ho anay mba ohatrany azo atao hoe tena école de judo ohatrany ohatrany rehetrarehetra. Nitanterahana sabosy teo ihany koa niaraka tamin'ity fankalazana ny Kagami Biraki ity ny fananany nasionaly ho an'ny sokajy veteran. Farany ny taranja basket niroso tamin'ny andian'ny faharoa ny fananana basket izay karakarainao tanora eny amin'ny site manakambahiny. Fananana izay nitanterahana la tontolo andro lasa teo teny amin'ny kianjan'ny site manakambahiny ihany. Noho izany mpikarakara hitarina amina ekipa hafa izany raha fananana samponin'ny site manakambahiny tamin'ny andian'ny voalohany. Ny tanjonay ny karakarana an'ity izany a mba hisy an'izay hoe rencontre entre basketteur fa tsy hoe ny olona manko ny misy hoe ny mpilalao any Ambohipo, ny mpilalao any Manakambahiny izao ohatra izany fa tsy mbola hoe tsy dia mifankalala hoe ay anona kay itsy dia ohatra izany dia mba amin'izay mba mifankalala daholo izay hoe ay toy ny mpilalao atsy dia anona ohatra izany. Tsy nampanany sarotra anreo tanora ny site izany fa vao maika koa aza nahafa-po azy ireo. Tsy ny kosomaso tamin'ireo ekipa hafa avy any velandra teo ny zam na zandrikely manohitra. En fait le izy le basket eto zany a zay mponiny eto de misy mamandrainjaka satria misy tokony ho ady zay fotsiny participe amin'la izy fotsiny. De ahoana ny fahitanareo tsy nareo saminareo fa mikontra fananafarana ekipa? Mahafinaritra satria partage le izy a de somary
sy makisakotsakotra ny fifaninanana satria le ekipa mandray anjara mahay be daholo. Nofeno ekipa valo ihany izany tamin'ity andehan'ny faharoa ity raha mahery ny folo tamin'ny andehan'ny voalohany. Ankoatra ny zam dia tsy nandray anjara tamin'ity fananan'ity ihany koa ny ADM, SMBB, MBBT, FBC, Dragon, Unity ary STK Mandi. Saram-pandarana ho jerentsika farany kosa ny hoy ianao. Bébé d'or, ilay kouche vaovao an'ny zaza, mitroka tsara ny amandona, telo sosiny, mampazoaina ary kosa la malalandava ny zanakao. Bébé d'or, le bonheur d'être bébé. Efa niresaka ny italiana isika teo tao anatin'ny maresaka iraisam-pirenena saingy iverenantsika kely ny miresaka izay momba ny Italia izay ato anatin'ny hoianao. Zakay ny renivohitra Italia. Roma. Mbola fantatsy fotsiny efa ely sa. Tsy fantako kely. Zakay ny renivohitra Italia. Roma ny renivohitra Italia. Efa nianarana tany am-pianarana izany tamin'ny mbola nianatra. Tena tsy tadidiko tsy fantatra. Tena tsy fantatra. Izakay ny renivohitra Italia. Tsy fantatra. Ka tsy fantatra. Ka tsy Roma ve zany? Ah, misy an'le lipetrahany le eo amin'ny foibean katolika. Ça doit être... Rome? Réfugié d'Italie? Si. Italie. Tu es un titre roulis. I Roma, Roma no renivohitry Italia, antony ametrany izay fantaniny izay ny fipatahan'ny fivalanaretina coronavirus any amin'ny toerana misa 560 ny olona izay voany ity tsimokaretiny ity ary tafiakatra efatra ireo izay namony ainy hatramin'ny androany izay ny taremarika izay. Fa misy ihany koa ny vaovao tsy lavitra an'izay Italia izay satria fiaramanidina iray ny kompany italiana l'italiana no ngazana tsy afa-mihetsika vao nidina tao amin'ny nosy Maurisy androany ny ainga androany tao Roma ity fiaramanidina ity mitondra mpandeha telonjato eo ka avy any amin'ireo faritra avaratr' Italia toy ny Lombardie sy Venetia izay isy ny hiparitahany io valanyretina coronavirus io ny 60 mahery tamin'ireo mpandeha tao an-toerana ka izay no voalaza fa nandraisan'ny fanjakana maorisiana fepetra tsy namely ireo mpandeha ireo nivoaka ny fiaramanidina ary ka ny fampitam-baovao nataon'ny ministerana ara-mbahiny italiana. Arak'izany dia misy any fepetra manokana toy ny figazana ireo mpandeha ireo na ilay hoe quarantaine raha imaso akaiky izy ireo raha toka misy an'izay coronavirus izay na tsy. Faranetony logite antenaina ny ao aminao hatrany sy raha mpitso eto amin'ny fahitalavitra ankafizinao na eto amin'ny Dreamin izany na ao amin'ny page Facebook ny logite satria dia efa mandeha mivantana ao anatin'ny page Facebook ny logite ny manaraka izany ao amin'ny Dreamin ianao. Mitoy fandarana eto amin'ny Dreamin manao metraka ny veloma mandrapitafary. Mandrapitafary tompoko lasy tompoko vavy. Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanolotra ho anao teo. Bijouterie Pantsou vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Esmia nanolotra anao teo. Assurance Azo nanolotra ho anao teo. Azo miaina sy miaro mandry vonin'ny vato. Le CNAM de Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM, nanoulchanoteu.